Afu News Volvo. Afu News Volvo. Afu News Volvo. Ankafaliana indray no arabanantsika rehetra mpinaraka tsy tapaka ny TV madapo.com sy radio madapo.com le cœur et la voix de Madagascar. Manoloana ny fahasambarana izay hita eny amin'ny lapan'andafivavaratra dia nisy ny fanadihadiana hifotony izay nataon'ny fikambanana ASP Armada 2. Mikarakara fanamboarana izy ity amin'izao fotoana izao izay fiaraha-miasa amin'ny ministeran'ny asa tanana sy ny kolontsaina ary ny vakoka ka ny ambasadorin'ny frantsay no anisany mamatsy vola amin'ny asa fanamboarana. Nisy ny fitsidihana teny an-toerana izay nataon'izy ireo anio. Niarahana tamin'ny ministry ny asa tanana sy ny kolontsaina ary ny vakoka Ramatoa Voanalaroy Randria Narisoa. Ny ametraka fampandrosoana iarahana sy mahafitra izay ahorona avy amin'ny fisondrotana miaraka mba hiadiana amin'ny fahantrana ary ny fitandromana ny vakoka sy ny lovan-tsaina dia isan'ny tena laram-panian'ny ministera hoentiny manatanteraka ireo vokatra efa novinavolainany amin'izany. Tiako ihany koa ny mampatiahy anareo fa efa miisa 50% ankehitriny ireo toerana manan-tantara sy tsangam-bato miavaka voasokajy ho vakom-pireneny na ny patrimoine nasionaly miparitaka manerana Madagasikara. Ny tsirairay amin'izy ireny dia mirakitra sotoavina ara-kolontsaina sy ny maha-izy azy ary ny vakoka izay androm-panjakana voatery voalohany isahana sy tantana ireo vakom-pirenena voasokajy ireo ny fampandrosoana maharitra ka miteraka tombony amin'ny lafiny maro. Ny maha-olona, ny ara-tsosialy, ny ara-panabeazana, ny ara-tontolo iainana ary ny ara-toekarena ho an'ireo fiarahamonina sy ny vondrom-bahoaka manodidina azy. Ny lapan'andafivavaratra dia iray amin'ireny toerana voasokajy ho vakom-pirenena ireny. Noho ny toerana misy azy sy ny tantarany dia anisan'ireo vakoka misongadina izy ankoatry ny abeny sy ny avona ary ny fanotoana ny mpizahatany maro dia mbola mirakitra zava-maro mifamatotra amin'ny tantarany Madagasikara izy. Ary noho izy ny olona eo amin'ny faripiadidin'ireo mpanjakan'ny fanjimby dia izy mihitsy no tena manamarika ny fanganana, ny hery, ny fahaizana diplomasia, ny fahamarina kofitra sy ny faharetana ary ny arena sy ampoko nananan'ireo fianakaviana sy ny ambolahy indrindraindrindra fa ny praiministra Rainilay Arivony. Arak'izany dia mitovy lento ny lapana andafivavaratra sy ny lapana manjakamiadana amin'ny maha-izy azy any ny vohitra ambony rehetra iny. Ka noho izany rehetra izany indrindra dia mahazava-dehibe amintsika an'ireo asa fanarenana natao teo amin'ny tilikambo sy mianandritra ny fivoriany komite mpitantana ny tetikasa FSP Armada 2 no nandraisina ny fanapahan-kevitra ny hamatsiana volan'ireo asa fanarenana ireo noho ny fahitana ny alalan'ny fahasimbana teo amin'ny tilikambo izay tsy maintsy nilana vonjy maiky. Iny fanapahan-kevitry ny mason'ny frantsay iny dia ohatra iray amin'ny fahatsapana sy ny finiavana tia mikoropiroby ny fahasamihafana ara-kolontsaina eo amin'ny samyzanak'olombelona maneran-tany sy ny finiavana tia hanaja sy ampivoatra ny maha-izy azy ny vakoka tsirairay. Manantena izay arak'izany fa endrika fiatombohana ihany ny nataon'ny frantsay iny ary mba ho arahin'ireo firenena hafa izay ambara fa naman'ny Madagasikara mba anoana sy anampy ny ministeran'ny asa tanana sy ny kolontsaina ary ny vakoka amin'ny asa izay ataony hoentina ampivoarana ity firenena ity. Zava-dehibe eo amin'ny fiainam-pirenena ny vakoka.
anisan'ny zava-dehibe eo amin'ny fiainam-pirenena ny harem-bakoka ary manamarika ny fiatombohan'ny tantaran'ny firenena anankiray ka tokony ho fantatry ny taranaka mifandimby ary koa lova soa sy saropidy mipetraka ho azy ireo. Hoy ihany ny nambaran'ny ramatoa ministry ny asa tanana sy ny kolotsaina ary ny vakoka. Amin'ny mahavakoka azy izay indrindra satria ny vakoka dia lova tokony hipetraka ho an'ny taranaka mifandimby ary anisan'ny mametraka tantarany firenena anankiray ihany koa ny vakoka. Noho izany dia tsy maintsy hapetraka amin'ny lanjany raha ary anisan'ny amehana ho an'ny firenena anankiray ny fanatsarana ny vakoka ao aminy ary anisan'ny ao anatin'ny fandarana asan'ny ministera amin'izao fotoana ihany koa ny fijerenan'ireny vakoka rehetra ireny sy ny fijerenan'ny fanatsarana azy mba hipetrahany izay tahirikevitra apetraky ny vakoka izay hipetrahan'ny fitohizan'ny tantara izay nendo hoan'ny firenena iray ho an'ny taranaka faramandimbya ny fanatsarana sy ny fikolokoloana ny vakoka izay mifandray mivantana amin'ny politikan'ny akampobeny fanjakana izay vao nivoaka tao anatin'ny herinandro vitsivitsy izay ary anisan'ny lahara fahamehana ihany koa mahakasika n'izao zavatra izao fitohizan'ilay fanatsarana satria hita hoe mbola betsaka ny tokony atao ato fa vao ny tena hoe maharary a no vita. Manaraotra misaotra ihany koa aloha ny ambasadin'ny Frantsa tamin'ny tolontanana nomeny a tamin'ity fanatsarana ny lampanandafy avaratra ity ary dia mitady ihany koa ny tolontanana ho an'ireo firenena rehetra izay naman'ny Madagasikara ho amin'ny fanatsarana ny vakoka sahala amin'izao ary mbola mitohy ny hetsika fanatsarana. Ny manjaka miadana moa mazava ho azy a misy ny komite nasional misahana manokana amin'ovan'ny manjaka miadana izay iarahan'ny fitondram-panjakana ary ministera-pia ao anatin'izany ministeran'ny asa tanana ny kolotsaina ary ny vakoka.